mitoetra tamintsika ny coronavirus. Namoizana ain'olona maro. Namoizana olo tena havana matsakaizy. Mitondra fahasahiranana ho amin'ny firenena ho am-bahoaka. Andesika hiara-entana, anazy ireo fepetra zakana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mio amin'ny andro-kamo. Fahalemerabanao izay manaraka ny televiziona malagasy amin'izao atoandro izao manaraka ity fandaharana manokana izay anarahanao ny fivoarany antotanisa momba ny valanaretina coronavirus. Misy ny fanambarana ofisialy ombonana voarainay teto amin'ny televiziona malagasy izao atoandro izao manoloana ny fahatongavan'ny zotra farany AF teto Madagasikara ny alatsinainy 9 aprily 2024 dia nisy ny fitiliana intelo miantaona natao tamin'ireo mpandeha rehetra tao anatin'io sidina io. Ny voalohany dia talohan'ny aingan-tany Frantsa hiazo an'i Madagasikara. Ny faharoa dia teny ampahatongavana ny alatsinainy 9 aprily 2024. Ny fahatelo dia ny voalohan'ny volana May 2024. Ny voaka omaly 3 May 2024 ny valin'ny fitiliana ka fantatra fa misy mpandeha 12 no mitondra ny tsimikaretina na pozitif. Noho izany dia noraisina izao fanapahan-kevitra manaraka izao. Manaraka fitsaboana eny amin'ny Fohibekina ampisavontovorona ireo mpandeha 12 mitondra ny tsimikaretina ary tsy afaka hivoaka raha tsy sitrana tanteraka. Ny ambiny rehetra kosa izay voamarina tao aorian'ny fitiliana intelo miantaona izay natao azy ireo fa tsy mitondra ny tsimikaretina ary tao aorian'ny fakakevitra natao tamin'ny mpitsabo nanaraka ny fahasalaman'izy ireo dia omena alalana hiazo ny tokantrano avy. Kanefa kosa tsy maintsy manomana taratasy fiantohana na lettre d'engagement fa anohy ny fihibohana any an-tranony hatramin'ny asabotsy ho avy izao izay ataperany 4 andro. Izay ny momba an'iny fa ho tonga eto amintsika ny vaksiny iadina amin'ny valanaretina coronavirus araka ny lahateny izay nataon'ny filoham-pirenena tamintsika moa dia andeha Dr Andrea Tsarafarafidiny any Mamino ampafantatra antsika bebe kokoa ny atsiprian izay. Dia fahalemerabantsika mpiaino sy mpanaraka izao fandaharana izao indray ny tenako. Araka ny fantatsika tamin'ny fandaharana nataon'ny Andriamatoa Filohan'ny Repoblika sy ireo minisitra efatra mikasika ny fitohizan'ny amin'ny ara-pahasalamana dia voalaza tamin'izany fa ho tonga eto amintsika amin'ny fahafiton'ny volana May ity ny vaksiny hiadivana amin'ny Covid-19, izany hoe amin'ny zoma ho avy izao izany. Ka dia resaka momba an'izay no ho ataoko eto androany. Dia inona moa izany no atao hoe vaksiny? Ny vaksiny dia fomba anankiray entina manome ny vatan'olombelona fahafahana hiady sy hiaro-tena rehefa mifanena amina tsimikaretina na mikroba anankiray. Ny fomba anaovana an'izany moa dia mampiasa raha ny coronavirus manokana no resahana dia mampiasa singa azo avy amin'ilay coronavirus dia ny singa iny no ampidirina ao anatin'ny vatan'olombelona dia manome sy mamokatra hery fiarovana ny vatan'olombelona. Singa io zany dia tsy natao akarary akory satria tsy ilay coronavirus no ampidirinao fa rehefa kosa mifanena na tafiditra aminy ilay tena coronavirus dia efa manana hery fiarovana entina miady an'izany aretin'izany ny olona izay natao vaksiny ka mahatonga azy tsy hanao ilay soritra aretina intsony, tsy harary ary indrindrandrindra tsy ho fatin'izany arety mandoza izany. Raha ny vaksiny miady amin'ny coronavirus dia maro no efa namboarin'ireo siantifika maneran-tany. Ary teto Madagasikara moa dia efa nilaza ny fitondram-panjakana fa misy karazany 4 ny vaksiny eritreretina azo ampidirina eto Madagasikara dia ny Pfizer moa izany, ny Covishield, ny Johnson Johnson ary ihany koa ny Sinopharm. Raha ilay vaksiny ho tonga amin'ity fahafiton'ny volana May ity dia ilay vaksiny Covishield no ho tonga eto. Ny isany moa dia 5,2 hetsy no isan'ny dôzy ho tonga amin'ity andiany voalohany ity.
Inona moa io vaccine Covishield io? Vaccine Covishield io dia ao anatin'ilay vaccine antsointsika hoe AstraZeneca, novokarina tany Inde moa izy io, ary efa nahazo alalana tamin'ny fikamanam-be ny sahana ny fahasalamana. Vaccine mahomby, vaccine azo antoka satria efa nandalo ny an-tanatohatry ny fikarohana siantifika ary efa nahazo izany fahazoan-dalana izany. Teto Madagasikara moa dia niarahana tamin'ny ANAMEM, n'Académie nationale de médecine teto Madagasikara, izay vovonana ara-siantifika afaka manome an'ilay ataontsika hoe garantie scientifique, dia efa nikena teo anivon'izany vovonan'izany ity fampidirana ny vaccine atao hoe Covishield ity. Io vaccine io dia vaccine atsindrona, vaccine mila indroa miataona ny fanaovana azy, ary io vaccine io dia ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo olona voafana no afaka mampiditra sy manome anazy amin'ireo olona izay voafantina hisitraka izany. Ohatran'ny vaccine rehetra voalaza teo fa mahomby sy azo atokisana io vaccine io, kanefa tsara dia resahana dia ny maloha fa indraindray maro ireo resaka eny amin'ny tambanjotra tserasera sy ireo tsao maro mikasika ny vaccine amin'ny ankapobeny, ary indrindra moa ny vaccine mikasika ny Covid-19. Ireo vaccine io dia tsara marihana fa rehefa ampidirina amin'ny vatana dia indraindray misy ireo tranga tsy ampozina na tsy nohirina, kanefa mety misy. Tsy midika izany fa tsy mahomby ny vaccine, fa midika kosa fa miasa ny vaccine. Ohatra dia hitantsika rehefa atao vaccine ny olona anankiray dia mety hisy ireo amin'ny teny frantsay effet indésirable, modéré na légère. Filaza azy mety marary an-doha, mety manakotsako ny vatana indraindray, mety misy ny mety mandoa kely, mety misy ihany koa ireo azo lazaina hoe marary eny amin'ilay toerana natao tsindrona satria tsindrona ozintsika ilay vaccine, mety misy hafanana kely, izany hoe eo amin'ny 2-3 andro eo dia afaka izay rehefa misy fanafody ohatrany mampiasa paracétamol ohatra, manala an'izany mety ho fanahintanana izany. Dia ireny zany dia miezaka ny fitondram-panjakana efa hisoroka an'ireny sady amin'ny fametrahana an'ireo fanafody mety andraisana tanana ireny effet secondaire grave izy ny fiteny, fa tsara marihana fa rahalanjalanjaina. Rahalanjalanjaina ny tombontsoa sy ny voka-dratsy azo amin'ny vaccine dia tsara lavitra ny manao vaccine toy izay tratran'ilay tsy mikaretina, ka rehefa tratran'ilay tsy mikaretina dia misy mety ahafaty na mety arary. Ho an'ny daty hanomboana vaccine kosa dia ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana, ho an'ny mpitandron'ny filaminana, ary ho an'ireo izay misoratra anarana eny anivon'ny Amadia, izay ao anatin'ny registre ny Amadia zany, dia manomboka ny 10 Mai 2024. Ho an'ireo zokiolona sy ireo olona manana arety mitaiza izay tsy ao anatin'izay Amadia zay, dia misoratra anarana eny anivon'ny CSB, ka rehefa azo ny listan'izy ireo dia manomboka amin'ny 17 Mai 2024 ny fanombohan'ny vaccine. Ny tsara marihana dia ny olona hisitraka io vaccine izay ho avy io dia atao an-tsitrapo, tsy andoavam-bola. Tsara marihana ihany koa fa le vaccine ho avy zany dia vaccine mahomby sy azo atokisana tsara. Ny fanentanana dia ho an'ireo olona izay tokony hisitraka an'ity vaccine ity dia ny fanaovana vaccine dia ahafahantsika manajanona ny rojo-pifindran'ny Covid-19 ary miaro ireo olona izay manodidina antsika, miaro antsika fa miaro ny vahoaka miara-miaina amintsika ihany koa. Voka-tsoa azo amin'ny vaccine dia be lavitra no mety ho voka-dratsy izay mety hitranga
ary tsika dia hiezaka hatrany anena sy andray an-tanana izany vokatry ny fanaovana vaksiny zany. Fa ny fanohizana ny fipetrasakana toy ny fampiasana arovava-orona, toy ny fanasan-tanana matetika, toy ny tsy fandehanana amin'ny fivoriana na amina toerana izay mikobona be, ny fanaovana ihany koa ny elanelana sy fanajanana izany dia mbola tokony tohizana foana mba ahafahantsika hiaro ny vahoaka sy hiaro ny vatantsika andresena an'ity arety mandoza Covid-19 ity. Zay ny fanazavana momba ilay vaksiny ho avy eto amintsika izay adina amin'ny valanaretina coronavirus fa indro aroso amintsika ny fivoarany antotanisa momba ny valanaretina coronavirus tao anatin'ny 4 ora. Toy izao indray ny antontanisa voaray ny daty ny 7 ny volana May. Tranga vaovao 730 sitrana 227 maty 5 isan'ireo natao fitiliana 770. Ireo manaraka fitsaboana hatramin'ny daty ny 3 May 2020 330 sy 703. Ireo nahitana fahasarotana 800. Toy izao kosa ny fitambaran'ireo antontanisa nanomboka ny 17 Martsa 2020 ka hatramin'ny 3 May 2020. Ireo nahitana tranga 770,707 alina. Ireo sitrana 470,503 izay manome taha 720,30 isanjato. Ny namoiny ainy 220,900 izay manome taha 2,70 isanjato. Ny fitambaran'ireo fitiliana natao kosa 1,307,707 alina sy ray hetsy. Toy izao kosa ny fitsinjarana isaky ny faritra. Analamanga tranga vaovao 500, sitrana 530 sy 300. Namoiny ainy 5. Atsinanana sitrana 4. Diana tranga vaovao 4 sitrana 4. Matsiatrambony tranga vaovao 400 sitrana 2. Vakinankaratra tranga vaovao 220 sitrana 730. Sava sitrana 200. Atsimo andrefana tranga vaovao ray sitrana 7. Menabe tranga vaovao ray. Amorony mani tranga vaovao 220. Bongolava sitrana 10. Analanjirofo sitrana 4. Anosy tranga vaovao 2 sitrana 8. Iorombe tranga vaovao ray. Itasy tranga vaovao 7. Ho an'ny faritra Analamanga manokana kosa Ambohidratrimo tranga vaovao 30. Antananarivo Atsimondrano 30. Antananarivo Avaradrano 7. Antananarivo Renivohitra 500. Raha tsy ivina dia toy izao ireo antontanisa voaray ny daty ny 7 May. Tranga vaovao 730 sitrana 227 namoiny ainy 5. Ny isan'ny fitiliana natao 370,700. Tapitra ny fandarana manokana nanarahanao ny fivoarany antontanisa momba ny valanaretina coronavirus tamin'ity andro anty mirary fahasalamana ho an'ireo izay tsy salama samy mitandrina sy toava tsara tompoklasy tompokavy.